Faefatra vahaolana momba ny resaka toe-karena. Nisy fotoana izao nanadiady an'ilay zanako tao amin'ilay miasa ao amin'ilay resaka miandraikitra momba ny harenam-pirenena malagasy dia nanazava izy fa tena tsisy vola hoy izy ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao. Tena tsisy tsony. Izany hoe raha mahita izany fa tena tsisy vola izany ny fanjakana malagasy. Namontany an'i Jesosy aho izany hoe Jesosy eo inona ny vahaolana momba an'izay zavatra izay satria maharitra ny firenenanay amin'izao fotoana izao. Dia nanome solution Jesosy hoe nareo Madagasikara no tena mpanan-karena satria nareo manana tany tsara indrindra sady manana harena-kibon'ny tany. Dia misy fotoana izany Jesosy Kristy nanome ho ahy ireo harenantsika eto Madagasikara. Ireo harenareo izany nasehon'i Jesosy foana fa tsy nitenen'i Jesosy hoe amidiko ho ahy samirery fa izany hoe natao ho an'ity fanjakam-pisorona ity izany izy io ho volam-panjakana malagasy. Dia misy fotoana izany noentin'i Jesosy nitetiny Madagasikara andeha hijery ireo harena-kibon'ny tanitsika. Marobe ilay izy fa tsy ho ambarako anareo eto avokoa izy rehetrarehetra fa santionany ihany ity tantaraiko aminareo ity. Ohatra izao noentin'i Jesosy tany Sakara izao dia any ambanivohitry ny Sakara izao misy mirokila karazana mirokila be dia be ao. Dia any ambanivohitry ny Fort Dauphin koa misy mirokila koa amin'ny taona ao ambany ranomasina. Izy io tsy ambarako anareo ilay couloir misy azy fa raha vao ambarako anareo izy dia mety hamidinareo samirery ilay izy dia lasa fanananareo tokana. Fa ilay izy tsy natao fanananareo tokana na ho entina hitohy filazantsara fa zavatra natao ho an'ny fanjakam-pisorona ilay izy ho an'ny fanjakana malagasy mihitsy. Dia resaka diamant, misy diamant 60 tonnes mihitsy izao nasehon'i Jesosy ahy fa mbola tsy ambarako anareo ilay toerana fa manjary andehananareo any. Dia resaka safira, misy safira 5 kilos nasehon'i Jesosy ahy tany Ilalaka ambanivohitry ny Ilalaka. Tsy ambarako anareo ilay toerana satria efa nisy vazaha maromaro koa nandeha nanao fikarohana azy io tao fa tsy mety hitan'izareo mandraka ny raha hitan'izareo amin'ilay radara ilay izy fa tsy hitan'izareo rehefa atao ny fikarohan'izareo azy. Dia resaka volamena amin'ny faritsy ny Betsiboka, misy volamena mandeha amin'ny taona mihitsy efa nasehon'i Jesosy ahy efa natao réserve izy amin'izao fotoana izao efa nataonay borna azy mba tsy hanadianona anazy intsony fa zavatra fa spesialy atao ho an'ny fanjakam-pisorona ho an'ny fanjakana malagasy ho harenam-pirenena malagasy. Resaka beryl amin'ny faritry ny Sofia any amin'ny faritry Kopa efa be dia be koa izao hitanay tao fa mbola tsy aboakanay ilay izy. Resaka volamena koa any amin'ny faritsy ny Toliara iny. Izany hoe resaka harenam-kibon'ny tany be dia be izany efa hitanay amin'izao fotoana izao. Misy koa ny toerana anankiray misy safira mbola tsy vaky kanefa io tena misy safira mandeha firy amin'ny grama misy sasany amin'ny kilo mihitsy aza fa mbola tsy aboakanay ilay izy satria zavatra tsy natao ho an'ny fananana tokana ilay izy na ho fananam-piangonana na ho fananan'olo entina hitohy filazantsara fa natao ho an'ny fanjakam-pisorona ho an'ny fanjakana malagasy harenam-pirenena izany. Ka misy izany ny solution hanavotana an'izay. Etsy ambany koa moa ny karazam-biby sy nireo karazana kakazo indrindra fa ny bois de rose misy an'izay amin'ny faritra mananaravaratra iny. Maro izany ny zavatra ho entintsika hanavotana ny harenam-pirenena. Matokisany Sofia fa tsy ho ela dia ho avy tsy Madagasikara. Misaotra.